Fa hotanterahana ny fahatelopolo ny volana novambra hatramin'ny faraikambefolo ny volana desambra ho avy zao. Ilay fivoriam-behan'ny tampony mahakasika ny fikorontanan'ny toetr'andro ny Madagasikara no mampiantrano izany, ary efa vonona tanteraka, efa tomombana ny fandraisana raha ny tazana ireo ministera voakasika ao anatin'izy ity ihany koa dia naneho ny fahavononana. Efa vonona ny sosokevitra rosin'ny Madagasikara mandritra ny fivoriam-behan'ny tampony mikasika ny fikorontanan'ny toetr'andro na ny COP 21 hotanterahana ny 30 novambra ka hatramin'ny 13 desambra izao any Paris, hoy ny fanambaran'ny minisitra ny tontolo iainana, ny ekolojia, ny ranomasina ary ny ala Andriamatoa Beboarimisaralava. Atolotra hodinihanao anivo ny filakevitry ny governemanta amin'ny tanana tao avy izao sy amin'ny filakevitry ny minisitra amin'ny alarobia izao izany sosokevitra izany. Teboka maro mikasika ny fikorontanan'ny toetr'andro no voaresaka ao ny minisitra izay nanamafy fa i Madagasikara dia efa manana Bureau National mpandrindran'ety amin'ny fikorontanan'ny toetr'andro izay efa nahazoana famatsiam-bola avy amin'ny Eropa matsivolo toy ny banky iraisam-pirenena. Mifametrahany io Bureau National io dia misy ihany koa ny rafitra misana ny fanairana rehefa misy tranga mampiahiahy amin'ny fikorontanan'ny toetr'andro izay izany sosokevitra efa natolotry ny minisim-panjakana frantsay misana ny fampandrosoana sy ny francophonie Annick Girardin nandritra fiainana teo amin'ny rotota ny herinandro teo. Ny alakamisy 10 septambra teny amin'ny lapam-panjakana Mahazoarivo dia nisy ny fiverenana iarahan'ny prime ministre le pays governemanta sy ny minisitra tontolo iainana ary minisitra mponina niaraka tamin'ireo iraka parlementaira frantsay ahitana solombavim-bahoaka sy loholona. Iraka izay tafiditra indrindra moa ao anatin'ny fanomanana ny COP 21. Loha hevitra hodinihana amin'izany ny hoe le changement climatique à travers les yeux des femmes. Ny karakara ny fahatongavan'ireto iraika parlementaire reto ny kara international izay anao fanentana ny Eropa nampakevitra iraisam-pirenena mikasika indrindra ny voka-dratsy ny fikorontanany toetr'andro eo amin'ny fampandrosoana.